Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power manolotra anao ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana ho fafinaretany ankohonanao. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Couche slippers manolotra anao Logité. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Fanatrany mianantsika rehetra mpanaraka ny Logité androany fahavalo ny volana febroary dia ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Miteraka resabe amin'izao fotoana izao ireo tarehimarika izay hita amin'ny tranonkalan'ny ARMP sampana mandrindra ny tsenam-panjakana izay mampiseho ny fandaniam-bolan'ny fanjakana nanomboka tamin'ny taona 2024 hatramin'ny 2022. Nahazo famatsiana herinaratra avy amin'ny filoham-pirenena ny mponina ao an-drano Feno Sud androany. Vehivavy iray no nisy namono tamin'ny fomba feno abibiana tany Antsirabe. Mitotaly 740 ireo trangana fakana kely niseho tamin'ny taona 2017 raha ny tatitry ny avy eo anivo ny CFOIM. Ametraka fitoriana ny ao anivo ministera misana nitetika san'ny filoha M2 Pat rehefa natsikaritra fa nisy nanala ny idin'ilay vavahady mitra ao amin'ny tranony Romanor etsy Akorondrano. Nanome tolo-kevitra amin'ny fitazomana ny vidim-bary tsy hiakatra ny zanaka avaradrano. Mihitsany ao amin'ny taona voalohany avokoa ny 900 isanjato ny mpianatra ny anivon'ny Anjerimanontolo raha ny nambaran'ny Talemy sana amin'ny fampiofanana amin'ny ankapobeny. Maresaka iraisam-pirenena nitrangana horohorontany tany Taiwan ny talata alina teo voka ny olona 7 no maty. Ankafaliana indray tompo klasy tompom-bavy no hijizena ny tokantranonao amin'izao alina izao ary nanasana anao ampanajana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa indray koa sika dia resaka indreo hetsika ara-kolontsaina ho avy ao anatin'ny Waiza misy ihany koa ny Oyanao ary ny hafakely tony mazatra. Tapany voalohany kosa hitondranay Sirina Andriamalala ireo vaovao samihafa. Miteraka resabe amin'izao fotoana izao indrindra eo amin'ny tambajotra tseratsera ireo tarehimarika izay hita ao amin'ny tranonkalan'ny ARMP. Ny ARMP izay sampana mandrindra ny tsenam-panjakana mampiseho ny fandaniam-bolan'ny fanjakana nanomboka tamin'ny taona 2024 hatramin'ny taona 2022. Nitondra fanazavana ny ARMP izay mandrindra ny marché public misy araka izany tsy fahatombombana natao ao ary mikaroka ny fototra izany izy ireo. Jerry Edouard sy Doda Rajarinjato no mitatra ny vaovao. Namitolagaga ny maro ny nahita fa nahatratra 7 miliara ariary ny fividianana kojakoja ho anna fiarakodia iray monja ho an'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka santionany amin'ireo fandaniam-bola ambara fa miopapana nataon'ny fanjakana tamin'ny taona 2024. Tarehimarika izay tsy mitombona raha mijery ny teti-bolan'io ministera io ho an'io taona voatondro io hatrany satria raha nesorina ny karama sy miteti-bola entina mampandera raha na ilay fonctionnement dia mandidina ny 13 miliara ariary ny fampiasam-bola n'ity ministera ity. Zany hoe mihoatra ny vola tokony ho ampiasaina ny fandaniana natao raha toka hividy kojakoja ho ana fiara iray mitentina 7 miliara ariary sy fitaovana informatika 6 miliara ariary hoy ny tompon'andraikitra iray ao amin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Tondra fanazavana ihany koa ny ARMP ny autorité de régulation des marchés publics izay mandrindra ny fifamindrana-tsena eo amin'ny fanjakana. Milaza izy ireo fa misy sokajy ny fandaniam-bola tsy afaka atao convention sous forme de marché na CNV ohatra ny fifampirarahana mahatratra 7 miliara ariary raha ilay fividianana kodiarana ho an'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka tamin'ny taona 2024 hatrany no alaina ohatra.
misy arak'izany tsy fahatombombana tao ao ary nikaroka ny fototra zany izy ireo. Ireny zavatra reny tsy hoe mandeha ho azy fa techniquement misy an'izay arrêté tena misy lalàna mihitsy mamaritra hoe rehefa hatreto amin'ity seuil ity dia atao appel d'offre, rehefa hatreto amin'ity seuil ity dia atao convention na ohatra amin'izay dia manahirana ny milaza hoe afaiza marina zao document zao, taiza marina ny source an'izao, ny sigy ve no namoaka an'izao sa ataoko hoe anaty parenthèse fotsiny le izy hoe misy falsification na manipulation ve tsy fantatra fa ataontsika point d'interrogation zay satria tsy maintsy mbola fanadihadiana vao mety ahafahana mahafantatra an'izay. Manaramaso ireny fandaniam-bola ireny ny commission nationale des marchés na ny CNM ary tsy maintsy nandalo tao amin'izy ireo ny fandaniana midangana tahaka izao voalaza zao raha nisy zany ka tsy maintsy nisy ny fanitsinana koa ny fanadiadiana ifotony. Ho an'ny ministry ny fahasalamana izay sendra azo ampeo androany dia ny zava-bita no porofo mivaingana amin'ireny fandaniam-bola ireny. Nandany mahery ny 300 miliara ariary ny département izay tantaniny tamin'ny taona 2014. Raha budget nge tsy niova tovy amin'ny budget tamin'ny herintaona, tovy amin'ny budget tamin'ny taona efa ela be mihitsy na teo anivy ministère fahasalamana dia tsisy an'izany, tsisy fandaniam-po amin'izany. Ary raha mitentsika fandaniam-po na firy ny hôpitaly zao vita, firy ny arak'izay ny firenena manao hoe jerevy ny zavatra zay vita fa tsisy fandaniam-po zany fa nampiasaina amin'ny tena izy ny vola. Ary zay ny tena zava-dehibe hoe misy zavatra fotodrafitrasa mitsangana mijoro, zay ny tena zava-dehibe. Nisy ny fivoriana teo amin'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny vola izay misy ny ARMP manoloan'ity tranga ity hikaroana ny tena antony na tonga izany fandosoana izany. Zay mahakasika an'iny fa hiala lavidavitra ny renivohitra indray kosa sika miamboatra trany ireo fianakaviana mpangataka sitsina anakialofana izay teto Antananarivo teo aloha nanaiky ny ifindramonina ho an'ny ilay antsoina hoe vohitra iombonana ny Andranofeny Sud. Niange tamin'ny tsy nisy tsy fananan'izy ireo fony ny aina teto an-drenivohitra ary efa manana fiainan'izy ireo ankehitriny raha araka ny tafatafa ny fanaovan'izy ireo tamin'ny Andrelana Andriamasy misy Sara Zafinjatovo nahazo dirany koa ireo mponina teny Andranofeny Sud ary nanolotra izany androany ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. 3 taona tany aloha izany hoe talohan'ny taona 2014 dia mbola niady mafy tamin'ny fiainana ireto fianakaviana ireto. No azavaina izy mirahalahy mianaka eto izay ilay mpianakaviana 4 mita amin'izany ireo fijaliana sy fitadiavana tsy zarizary miainana izy ireo fahiny. Ny tena fiavianay zany avy any Ambohimiadana Andranomasina. Findra tao tanina io zay ohatrany hoe nitady vola dia tsy tavaverina tany an-tanindrazana intsony dia trahaboina dia findra nagaty io. Teny no fivelomana tena atao hoe tsy nety mihitsy ny tsisy azona atao mihitsy satria raha hitady vola ianao zavatra varobarotra kely asa tselotry atao dia ny andro koa moa tamin'ireny matetika foana ny orana dia tsy nisy nety mihitsy ny fivelomana. Taloha tena mbola enjakenjana ihany zany satria le Tananarivo dia mbola natoritory teny izy azo elofana telo iny fitetahana moa zany izay karamarama itelo ny atao fitafy moa zany sy ihany iny mba karamarama koa ny fitahana dia tafiny. 3 taona teoriana dia efa miaina tolondrehetra izy ireo toro fianakaviana anjatony monina ety amin'ny vohitra iombonina Andranofeny Sud. Na dia tsy mbola manana ny ampy azy izy ireo dia efa mahatsiaro tafavoaka amin'ny fiainana raha oharina tamin'ny fiainany tany aloha. Le hoe aty zany mba misy malalaka mbola azy velomana dia hoana fiainanareo so amin'izao fa milamindamina ka. Fiainanay aloha raha oharina tamin'ny taloha azo atao hoe mety satria na ireo fambolena kely katsaka ireo raha misy atenena hoe katsaka anakireny an-drenivohitra vidiana 100 mahery nefa aty zay mamboly dia mihinana efa azo atao hoe mety na ndrivotra iainana raha aloha aty dia mahafinaritra aty. Ankizy mianatra tsara mihitsy ny fahasalamana zany aty salama tena salama fa any amin'ilay rivotra maloto dia somaro matetika tsy salama foana. Manana trano ireo fianakaviana, misy rano fisotro madiosotra amin'ny fidiovana ity, misy sekoly ampianarin'ireo zanany, misy tobim-pahasalamana ary manana anjara-tany ireo mponina. Misy ihany nefa ny tsy ampy toy ny jiro izay fotsiny efa mpandrosoana. Nanona ny antson'izy ireo ny orinasa tserasera Orange Madagascar ka nolotra jiro ho an'ireo fotodrafitrasa fototra sy ireo tokantrano vitsivitsy. Nolotra izany androany ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina.
zava-lehibe loatra ny fotoanandroany io iaho satria rehefa mahita izao ezaka natao zao mahita izao trano misy anareo zao mety tsy mitonga lafatra indrindra izany fa izao kosa ezaka zay ataontsika miaraka entina ioarana amin'ny fiainana izany ary ny tanjona zay apetraka amin'ity androany ity dia ny hoe ny jiro zay hoentiny eto aminareo amin'ity androany ity dia ho tanteraka tokoa zay voasoratra tsy amin'ny tablao itsy hoe manazava ny fiainako anazava ny fiainanao ny jiro zay tongeto tetotsika dia efa nitondra n'izany hoe kit scolaire izany fa androanina isika dia hitondra ny kit solaire topo klasy topo vavy ka ny filoam-pirenena dia hitondra zay fampandrosoana eo amin'ny lafiny herinaratra izay ary zao ataontsika izao dia fotodrafitrasa zay hitondra izany fampandrosoana izany ho anareo satria tsy vitany hoe hitondra herinaratra na jiro fotsiny izany fa hitondra ny azahoanareo nareo ankizy zao afaka mianatra alinalina kokoa afaka mahita televizion mety afaka mampiasa telefona ianareo ary araky ny voalaza n'Andriamatoa président directeur général ny Orange teo amin'ny alalan'izany telefona izany no azahoantsika mitondra fampandrosoana samy hafa eo amin'ny fambolena eo amin'ny fiompiana eo amin'ny ara-tsosialy sy ny sisa sy ny sisy zany rehetrarehetra zany ry vahoaka n'Andrano Feno dia ilazana aminareo fa efa eo ambaravaranareo ny fandrosoana hitsilo ny lalanareo ka tokony hifaly amin'izany anareo isika rehetra topo klasy topo vavy kit M-jiro natolotra azy ireo izay nahitana panneau solaire vatoaratra takamotelo chargeur radio kely jiro fanao am-paosy ary misy ahafana mijery fahitalavitra mihitsy azy fanomboana ny androany raha nikabarin'ny filompirena erajan'ny mpianana trano fa ho izana paritaka maneran'osy ity kit M-jiro ity von'olona matsiravina tany Antsirabe fa nihokevitra ihany koa mahakasika ny kidnapping vaovao miandratsika aoriany ireto dokam-barotra ireto mitoy ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany le JT ho any amin'ny faritra ivakina karatra insika volana vitsivitsy lasa no efa nisy von'olona matsiravina atao amin'ity faritra ity ary dia nisy eo indray zany tao Antsirabe. Reny mpianakaviana iray no hita fa tao vato fotsy alina voatetitetika ny vatany ary natao tao anaty gona nitatra izay vaovao izay Zorabe nandrasina avy any an-toerana. Vehivavy iray 17 taona indray no hita faty voatetitetika natao tanaty gona maromaro ary narina tetsy vato fotsy alina nesorina avokoa ny ratsambatany no tapahana ny lohany. Lehilahy iray avy niasalina handeha hody no nahita ity tranga mampirikoditra ity tokony tamin'ny misasakalina ka nampandre avy hatrany ny mpitandro filaminana. Tsloviko tamin'ny lampe de poche dia niteny tamin'le cyclopousse andraso aloha fa misy tsy mazava fa misy raha reto gony reto dia le cyclopousse moa niteny tamiko hoe sao de fatin'olona io dia andao aloha tsika isanao hiverina eny amin'ny sauvena hiten'ny policier aloha fa tsy mety efa mahita zavatra zao dia tsy azo atao le anona fa aloha tonga tsika dia niverina tonga amin'izay ny polisy fa ahoana dia izy mahatsy an'le rasefo hoe zafady rasefo fa ty misy ohatran'ny hena ho le fijeriko an'lizy aloha satria le fehany le hitako teo sotomindriky dia tonga le polisy dia niteny dia niarany jery moa dia vao nijerena izy dia izy le polisy vehivavy io ohatran'le tety ihany teo vao niorkoditra aloha zany vao nihita hoe vehivavy io dia teo amin'izay dia niandrasana kelikely teo dia hoe ahoana zany natao dia natsona ny dokotera natsona informe ny commissaire central na moa le polisy dia rehefa avy eo niantsony BMH dia le 4-4 rasanaka ny dokotera BMH sy ny avao dia mandraka tonga zareo efa nitatahana izy satria izy le rasefo hoe mba afaka aloha mba tatahana kely misy antsy veny aminareo dia tsy isy fa lamina ho any misy dia nitatahako le gony hoe lohany satria tonga dia hita hoe boribory izy hoe tia ny lohany ngamba nyty boribory ty tatahana izy dia sokafana dia hitanareo io moa le lohany dia nitatahana indray ny ray dia nitanana anankiroa indray tao amin'ny gony mitokana tatahana indray le fanotelony dia nitongony anankiroa tao amin'ile gony
dia mivata moa mitokana tery amin'de lasaiko le hoe ohatrany hena le izy ka nefa mikay olona le izy tsy naharena inona na inona mahakasika ny mety ho nanipazana ireo gona ireo teto amin'ity toerana ity moa ireo mponina manodidina nisy zavatra fiany koa hita tao anatin'ireo gona ireo raha ny fitantarany ity lehilahy ity zavatra hita tao anatiny dia gony sase maintimainty zay nisy taratasy le izy nisy sary ihany koa sase maintimainty nisy taratasy dia nisy sarin'olona ihany koa tao misy ifandraisany amin'ity vonon'olona mahatsiraviny ity ve ireo sary ireo sa fandrebirebenina ny fanadihadiana fotsiny ihany efa manao ny famitorana rehetra mahakasika ity tranga ity moa ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao noho ny natao Antsirabe avaratra ity vehivavy ity ary mananjanaka telo tsy vaovao eto Antsirabe ity tranga ity tsy misy valaka tamin'izao no niseho ny 3 Jolay farany teo vatana mangatsikana vehivavy 7 taona no hita 10 metatra manodidina teto no tetitetehana sy natao tanaty gona toy izao ihany ny razana ary voalaza fa pampanofa tena toy ilay tamin'izany ihany ity vehivavy hita faty alina ity efa nisy moa ny olona voaroiroy sy natolotra ny fitsarana tamin'izany fotoana izany isan'ireo ny sakaizan'ilay vehivavy izay mpivarokena taloha ary efa niamponja amin'izao fotoana izao tsy nakeloka moa io lehilahy io saingy nofatorany porofo rehetra teo ampelantanan'ny polisy olona navondron'olona iray ihany ve no nahavanina ireo vonon'olona mahatsiraviny ireo mbola misy namany hafa ve mirehary ihany sa olona hafa mihitsy no tomponantoka tamin'ity tranga vaovao ity andrasana ny avoky ny famitorana fa mahakasika indray kosa ny fankanakiriny dia mitotaly 7 ireo trangana fankanakiriny nisy eo tamin'ny taona 7 sy 4 raha nitatitry ny CFOIM maro tamin'ireo nefa no tsy mivoaka an-gazety voakasika avokoa ny karazan'olona kanefa ry zareo karana no tena re matetika nitafatafa ary naneho ny heviny tamin'ny Sonia Andrenirina sy kasambola manana androany talepana tanteraka eo anivon'ny CFOIM Andriamatoa Jean-Michel Frachet tsy tranga vo izao fa efa nisy hatry ny ela ny fankanakiriny tao ao nefa matetika loatra ho an'ny eo anivon'ny CFOIM na ny fivondronam-beny ireo indiana mizaka ny zopirenena frantsay eto Madagasikara hatramin'ny taona 17 sy 20 mitotaly 14 ireo trangana fankanakiriny niseho maro tamin'ireo hoy ny talepana tanteraka eo anivony ity fikambanana ity no tsy nivoaka an-gazety ka tsy fantatry ny olona. On a observé que ces cas ne concernent pas que la communauté indienne. Tsy ny fianakaviam-be indiana ihany no voakasika ireny tranga fankanakiriny ireny hitantsika tamin'ny 13 sy 20 izao ny fankanakiriny an'ilay tale teo anivon'ny groupe fraise izay tsy indiana teo koa ilay mpivady teratany sinoa izay namony hainy mihitsy ary ilay tovolahy kely vao 14 taona teratany malagasy nisy nakankiriny 2 andro mialohan'ny noely tsy ny indiana irery araka izany no voakasika fa tena efa mitatra mihitsy ity tranga ity. Bien que le phénomène dépasse largement celui des Indiens. Inona no hitanareo fa paikady mahomby amingorana ity trangana fankanakiriny ity eto Madagasikara. Nous sommes qu'une petite association de la société civile donc fikambanana tsotra izahay ary apetraka feno ho andraikitry ny fanjakana ny miaro sy mitandro ny fandriam-pahaleman'ny olona rehetra tsy ankanavaka monina eto amin'ny tany malagasy manampy sy manohana ny ezaka rehetra ataon'ny fanjakana amin'izany kosa izahay exponentielle et qui devient littéralement insupportable. Nandritra ny filan-kevitry ny gouvernement tafarany teo dia nodinina manokana ity trangana fankanakiriny ny CCC ity tapaka fa isy ny fiaonana amaritany ireo stratégie amingorana izany tsy voasambany hoy ny CFOIM fa efa nisy ny fiaonana teo amin'izy ireo sy ireo tompona ndraiky mpanjakana iray tamin'izany ny fiaonana tamin'ny ministry ny fiarovam-pirenena ka nafahana nanangana ny cellule mixte anti-kidnapping. Tokana ihany no andrasana amin'ny fiaonan'io izy dia ny ahitana vahaolana sy ny andraisan'ny fanjakana fepetra entitra. Que l'État prenne ses responsabilités et crée les conditions nécessaires pour rétablir une sécurité suffisante pour tous. Manoloana ny faneho-kevitry ny Prime Ministre momba ireo heverina fa tompon'antoka na ihany koa antony mahatonga ireo trangana fankanakiriny nazava ny teniny. À ce titre, je ne me permettrai pas de commenter les propos du Premier ministre. Nous n'avons pas capacité à faire de commentaires sur ce qu'il a déclaré. J'imagine que s'il a pris... Hevitry ny Prime Ministre izany ary tsy afaka nitsikera izany ny tenako mikasika ny filazana fa valifaty eo amin'ny samikarana manodidina ny 5 sy 4 alina eo ny indiana eto Madagasikara tsy ary hitovy fomba fisainana avokoa ireo olona ireo tsy fantatro mety misy olona ao anatin'ny fianakaviam-be indiana tokoa ve tafiditra ao anatin'ireny trangana fankanakiriny ireny tsy haiko fa mbola averikany nefa aleo ampiarina amin'izay tompon'antoka hatrany ny sazy enjana na inona fiaviany. Je le redis, je l'ignore, mais si tel est le cas, notre discours est très clair, que la justice se fasse, quel que soit
le profil de la personne incriminée. Tsy aivina fa tamin'ny febroary taona 2024 no niorena ny CFOIM, fikambanana manaraka ny lalàna malagasy, tsy manao fitadiavam-bola ary tsy manao politika ihany koa. Roa no antom-pisian'ny CFOIM dia ny ampafantatra ireo hetsika na zavatra ataon'ny fikambanana. Natao mba isian'ny fifampiresahana mivantana amin'ireo manam-pahefana sy tompona ndraiky mpanjakana manoloana ireo trangan-javatra miseho eto amin'ny firenena ihany koa ny CFOIM izay mbola niresaka kidnapping aloha no maresaka hatreto. Fa ametraka fitoriana kosa ny eo anivan'ny M2PAT na ny ministera ny misahana n'ireo fananjarena ny tany rehefa natsikaritra fa nisy nanala ny idin'ilay vavahady izay miditra ny tranon'ireo manao retsakoron-drano. Raha izay nampifanoana tanteraka ny ministera sy ny vondrona tiko fanampanazavana hoentiny miaro ny rinina rananja teo amin'ny rindra tsara ny doda rahajarinjato. Ametraka fitoriana ny avy eo anivon'ny M2PAT, ministera misahana ny tetikesan'ny filoham-pirenena sy ny fanajariana ny tany. Izay no nambaran'ny tale jeneraly ny fitantanandrara ao amin'ity ministera ity androany. Izany dia noho ny tsy fanaran-dalàna nataon'ireo izay nanala ny hidiny efa napetraka teo amin'ny trano Romanor etsy Akorondrano. Trano voalaza fa tokony harodana izy ity, ary ho azy ireo dia ireo tsy mankasitraka ny fandrodanana ny trano no nanala io hidiny io. Nambarany fa an'ny fanjakana io tany io izay ijoroan'ny trano ka tokony hiverina ho fananam-bahoaka. Makasika ilay atao tany atao hoe Soa eo Akorondrano. Izy io dia tsy nanaja ny lalàna ny fanamboarana azy satria tsy nahazoana alalana. Ny ministera dia didina tena toerana nanatanteraka ny asa fandravana. Faharoa manaraka izany dia tany mpanjakana koa izy io ary tokony haverina fanjakana izany hoe amin'ny vahoaka malagasy. Mampalahelo nefa fa maraina io izay na eno rehefa niala teny ny mpiasa tato aminay dia nisy namaky ny sele ka manoloana izany zavatra izany sady tsy fanarahan-dalàna dia tsy hipetra fotsiny ny ministera fa hitory mba ho famerenana ny laoniny ny zava-misy rehetra ary ho fanatanterahana ny asa rehetra amin'izany tany izany. No amafisiny M2PAT ihany koa androany fa fananam-panjakana ny zaridaina manamorona ny fariana nosy ary ny fanorenana izay tanterahana eto dia ho tombotsoan'ny vahoaka malagasy. Milafiny toe-karena indray kosa dia efa tafakatra hatrany 700 ariary ny kilaon'ny vary teto Antananarivo tamin'ny taona 17 iny samy natsiaro izay avokoa ny mpanjifa. Antony iray nahatonga izany fiovaovan'ny toetry ny andro natonga ny tany naharitra anisan'ireo vahaolana roa sy ny mpikambana zanaka avaradrano hitazomana ny vidim-bary tsy hiakatra ny fanomezana tany malalaka ahafahan'ny tantsaha mamokatra manazava misy kokoa mikasika izany ity fanadihadiana iarana ny mpiardina Razafindriamanana sy Dolphe Rakotiny aina ity. Ariary ny kapokany Makalioka teo aloha atoka 700 izany amin'izao fotoana ho an'ny vary tsipaly indray dia 500 ariary teo aloha raha toka nidina 100 ariary izany. 500 sy 700 ariary kosa ny vary gasy mena raha toka 500 sy 700 izany tamin'ny taona 17 iny. Raha toka efa nahitana fihenana ny vidin'ny vary sasany amin'izao fotoana dia anisan'ny nampitaraina ny mpanjifa ny fiakarany tamin'ny taon-dasy iny. Antony nahatonga izany ny fisian'ireo mpanelanelana avy any amin'ny tantsaha mandrapatonga aty amin'ny mpanjifa. Satria noho ny toetry ny andro dia kely ny vokatra niakatra dia niakatra fa izao efa avy ny orana dia hidikidina kely ny vary. Ny vary teo aloha nanangalana ary kely satria ilay vokatra tsy misy. Vahaolana 9 no naroso ny fikambanana ny zanaka avaradrano hitazomana ny vidim-bary tsy hiakatra. Anisan'izay ny fampitomboana ny tany ambolen'ny tantsaha, ny fanomezana fampiofanana azy ireo. Rehefa manafatra vary dia ny fanjakana irery ihany no tokony andraikitra izany. Amin'izy ireo, araka ny kajikajy efa natao, tokony hijanona 400 ariary ny vidim-bary. Inona moa ny anton'izay? Ny 400 irahantsika ny ataontsika hoe fahefan'ny vidin'ny vahoaka malagasy na ny mpanjifa indrindrandrindra fa ambany dia ambany. Kanefa kosa rehefa nydinihana sy mijerena ilay izy dia azo atao ny ampidinana ny vary io ho 400 ny kapoaka fa saingy kosa amin'ny fotoanany mapety azy. Izany hoe raha ho fiezana zany ilay izy dia hoe misy fotoanany zavatra rehetrarehetra kosa aloha. Taorian'ny atrikasa izay natao ny volana desambra teo no nahafahan'ity fikambanana ity namoaka izao vahaolana izao. Paikady hoentina ampidinana ny vidim-bary manoloana ny fahefa-mividin'ny mpanjifa izay no lohahevitra nodinihana tamin'izany.
ao anatin'izay toe-karen'izay hatrany dia mbola ao anatin'ny fanarenana tanteraka hatrany ny kompania Air Madagascar amin'izao fotoana. Isan'ny paikady vaovao apetra miaraka amin'ny Air Austral ny fananganana kompania iray vaovao an'ny sidina anatiny anomboka ny volana aprily izao dia vinavinaina natanteraka sidina indroa isan'andro any amin'ireo faritra be mpitsidika izany. Miora Miarinjatovo sy Zora Andriatsalama no mitatra ny vaovao. Manomboka amin'ny volana aprily ho avy izao dia isy ny kompania mpitaterana nabakabaka vaovao nantanteraka zotra anatiny eto Madagasikara. Antsoina hoe tsara dia izany kompania mpitaterana vaovao izany. Isan'ny sampana iray anatin'ny kompania Air Madagascar ihany izy io ary tafiditra anatin'ny tetikadiny Air Madagascar fiara-miasa amin'ny Air Austral amin'ny fanarenana ny orinasa Air Madagascar. Afa naka mpanamory 720 vaovao izahay izao ankehitriny ho ampiasaina amin'ny tsaradia izay hiasa amin'ny tsaradia 712 no anidina amin'ny ATR 72 ary 10 amin'ny tunoteur. Ny antony nanangana ny tsaradia moa zany mbola mafisika any dia hoe satria mba amin'izy mbo mahaivana kokoa zany fomba fiasana ao anatin'io zavatra io indrindra amin'ny fanapahan-kevitra satria hitanareo fa Air Madagascar mahaorinasa somary mavesabesatra ihany zany. Vinavinaina anidina ny lanitra Gasikara indroa isan'andro amin'ireo faritra be mpitsidika kompania vaovao io. Hiezahana isy isan'andro kosa ny sidina amin'ireo faritra hafa. Ho an'ireo zotra iraisam-pirenena indray dia ho hita taratra betsaka ny fiara-miasan'ny Air Madagascar sy ny Air Austral. Isy ny antsoina hoe tolotra TGV anomboka ny 12 ny volana febroary ho avy izao. Izy io dia ahafahanao mandeha ny zotra Air Austral na Air Madagascar amin'ny tapakila iray ihany. Izany hoe raha miala eto Madagasikara ianao ohatra hiazo tanàna iray ao Frantsa tsy misy sidina mivantana dia mandeha Air Madagascar hatreo Paris. Rehefa tonga ao Paris indray dia ilay tapakila iray iny ihany no ampiasaina. Ao anatin'ny tanjona iray apetraky ny Air Madagascar ihany koa ny hisoroka ny fahatarana. Raha misy zato ny sidina anatin'ny volana iray dia ny 520 amin'ireo tsy tokony ho tara intsony. Amin'ireo 520 ampiny dia 10 minitra ihany ny fahatarana farany azo ekena. Fanatsarana ny fanerenana ny fiarahamin'ny Air Madagascar zany lazaiko nareo teo hoe anaky 10 planina tokony ampiasain'ny Air Madagascar nefa tsika miteny zao anaky 500 ny tena mandeha. Hitanareo amin'izany zany fa tena somary enjakenjana ihany hoe raha vao misy ray maty ohatran'izany tamin'ny janoary volana janoary iny tena tantara be mihitsy voariny zany ny hoe fahatarana sy ny anina rehetra. Voaresaka androany nandritra ny tatitry ny fiara-miasa eo amin'ny Air Madagascar sy ny Air Austral ihany koa ny trosa mbola mianjady amin'ny Air Madagascar. Nambara ny tale arabolan'ny Air Madagascar fa efa voalohan'ny fanjakana amin'ny apahany ireo trosa ary ny ambony dia efa mandeha miandalana ny fifanarana amin'ireo orinasa anefana ny trosa. Amin'ny lafin'ny fampianarana indray kosa dia somary ratsy ny vokatra ho eny amin'ny anjery manontolo eto amintsika satria mihintsana eo amin'ny taona voalohany avokoa ny 900 n'ireo mpianatra. Izany no nambaran'ny talentsana ny fampiofanana ankapobeny tamin'ny Sonia Andrenirina sy Kasambola manana ary antony mahatonga izany tsy fahalalandreo ankizy ny lalam-piofanana mifanaraka amin'ny asa tiany ataony sy takiny ny filan'ny tsena ny asa amin'izao fotoana izao. Fanadihadina. Manodidina ny 3 hetsy isataona ireo mpianatra mahavita fianarana ary manana diplôma saingy tsy miasa eto Madagasikara araka ny antotanisa farany navoaka ny Sampandrara misana ny antotanisa na ny Instat. Ny 700 ny mpianatra amin'ny taona voalohany kosa ny amin'ny anjerimanontolo no mihintsana ka zara fa ny 700 ihany no tonga amin'ny taona faharoa. Antony mahatonga ireo ny tsy fahaizan'ny mpianatra hatrany am-piandohana misafidy ny sokajy mifanaraka amin'ny lalam-piofanana tiany horatovina ka mamaly ny filana eo amin'ny tsenan'ny asa. Tena tsy misy izay fifandrifiny ny fianarana na fiofanana sy ny filan'ny tsenan'ny asa zay izany hoe ny asa zany tsy misy zay ka ao anatin'izay zany no nahitana araka ny fanadihadiana izay voalaza teo dia ny hoe misy ireo olona izay diso safidy ao anatin'ny fifidianana ny lalam-piofanana ka mahatonga azy ireo ialan-daharana. Izany indrindra no nanokana ny foibe misana ny fampiofanana ankapobeny ity androany ity nampahafantarana ireo mpianatra ny fomba fisafidianana ny sokajy mifanaraka amin'ny fianarana ambony tokony hoarahina sy ny asa tiana atao. Tety Ankatso no nanaovana izany ka mpianatra misy 700 amin'ny kilasy famaranana manerana ireo lycée lavitry ny renivohitra no nahazo tombony tamin'izany. Fa io asa tianareo io mila mifanaraka amin'ny personnalité anareo. Mahaliana be aloha ilay izy satria misy ohatrany hoe
manoro zany zareo hoe zao avy ny zavatra rehetra arakaraky ny nofinofy ohatr'izany dia tonga dia manolotra hoe ty avy ny asa mety zay tiana ohatra ohatr'izany. Mbola tsy tena manana fa teo eritreretra. Dia inona no mety hoe ampaorentin'ity séance d'orientation ity? Mety hoe hanampy anahy amin'ny fianarana ataoko rehefa vita baka. Taorian'ny fiofanana dia nisy ny fitsidiana ireo departemanta tety Ankatso. Tafiditra ao anatin'ny fampiarana ny PSE moa izy ity ary nomary ny tompona andraikitra fahasantatra Ambavarano ihany. Fa amin'ity volana febroary ity ihany koa no fidirana manaraka ao amin'ny université privée de Madagascar na ny UPRIM. Fidirana farany izy ity ho an'ny taona voalohany sy faharoa ary fahatelo ka tokony araraotin'ireo mpianatra mba tsy hanaovana taona fotsy. Ho an'ny taom-pianarana 17/24 dia amin'ity volana febroary ity no fidirana farany ho an'ny taona voalohany sy faharoa ary fahatelo eto amin'ny UPRIM na ny Université privée de Madagascar. Ho an'ny volana aprily kosa izany ho an'ny taona fahaefatra sy fahadimy. Ho anay eto amin'ny UPRIM moa zany na ny Université privée de Madagascar dia amin'ity volana février ity no fandraisana mpianatra amin'ny deuxième vague, zany hoe fandraisana mpianatra farany izy ity ho an'ny taom-pianarana 2017-2018. Amin'ity volana febroary ity zany izay eto amin'ny UPRIM dia mandray mpianatra ao amin'ny première année, deuxième année sy ny troisième année. Ny quatrième année moa zany sy ny cinquième année eto amin'ny UPRIM dia amin'ny volana avril no fidirana manaraka. Ho an'ireo mpianatra zany zay mbola tara tsy nisoratra anarana ho an'izay taom-pianarana 2017-2018 izay mba tsy hatongatsika ho année blanche indrindrindrindra ho an'ireo mpianatra izay vao afa-panadinana baccalauréat dia manatonina manontany andindinina eto anivon'ny UPRIM fa mbola misy ny fidirana farany amin'ity volana febroary ity. Ny mari-pahaizana baccalauréat no ahafahana miditra ato amin'ny UPRIM ka ahafahana misafidy amin'ireo sapam-pianarana misy ato. Izany dia ny gestion et management, ny communication, ny droit, ny commerce et marketing ary ny paramédicaux. Mpampianatra zadrara no mampiofana ireo mpianatra ary mari-pahaizana ara-dalàna no atolotry ny UPRIM manomboka amin'ny DTS ka hatramin'ny master. Anisan'ny tombony lehibe ho anao raha mianatra eto amin'ny UPRIM ianao dia voalohany indrindra aloha ny mari-pahaizana izay avoakan'ny UPRIM, DTS, licence, master 1, master 2 dia ara-dalàna sy ara-panjakana avokoa. Ankoatran'izay ihany koa ny toeram-pianarana izay ianarana ho an'ny eto amin'ny UPRIM dia tsara sady manara-penitra, ny mpampianatra zadrara daholo ary ny fizotran'ny fampianarana dia efa manaraka ny fenitra iraisam-pirenena toy ny reny any amin'ny université lehibe malaza rehetra maneran-tany reny. Faritany efatra no ahitana ny UPRIM amin'izao fotoana izao dia Antananarivo, Antsirabe, Toamasina ary Mahajanga. Any ivelany indray kosa ny Taïwan dia nitrangana horohorontany ny tany an-toerana. Olona 7 no maty ary 17 no mbola tsy hita popoka ary karoiny. Anisany nanamarika ity indray mitoraka ity ny fitongalana ny trano ahitana rihana 12. Olona 7 no namony ainy vokatry ny horohorontany tany Taïwan ny talata alina teo. Mahery ny 17 sy 900 ny olona naratra ary 17 ireo mbola tsy hita popoka hatramin'ny androany izay karoiny mpamonjy voany atao amin'ny tanàna Noalien. No ny horohorontany trano lehibe iray 12 rihana no miotsaka ary ny orirana hatramin'ny 70 degré. Ity trano ity izay mety irodina fotoana rehetra. Miezaka mitady ihany koa ireo mpamonjy voany ary tanjon'izy ireo ny ahitana olona velona tototry ny tany. Raha tsy izany azo vizavinaina mbola hiakatra ny antotanisa. Manoloana ny zavan-tranga nidina ifotony ny filohan'ny Taïwan nijery mikasika ity trano nitongirana ity ary mety ho asiteny ny fomba nanorenana ny trano. Tranga efa nisy rotona latsy zay. Izay ny vaovao maro samihafa tato amin'ny tapany voalohany ny logité. Ireto indray kosa miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny androany. Ny fankalazana ny fahatelopolo taona ny tarika rosy sy ny programa ny fandefasana horonan-tsary eny amin'ny plaza Ampefilo no mbana ao anatin'ny Waiza. Ny antony mahatonga ny fakana kely ny ireo karana no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peon'ny logité. Ny fialam-boly vaovao ateraky ny ranomandry ao Frantsa no entina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny rijatahina sy tsara fara ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.
mety ny logité tapany faharoa indray manomboka eto iresaka ny oa isika ny hafakely ary miaraka amin'ny tsara fara ho an'ity androany ity manao ny anao salama rijataina dia miarabantsika rehetra koa tompoko isatokatrano salama tompoko tente foana ary ya nresakytsika teo hoe kidnapping famin'olona bibe tany amin'ny Tsirabe dia tokony fantatsika ihany koa fa tsy eto Antananarivo sy any Tsirabe ihany mitrango io zavatra io fa nahazo vaovao azo zao manokana avy any Ambatopoli misy olona fantatrany dia ny Ambatopoli koa zany dia misy koa kidnapping dia zaza sy ankizy tao anatin'ny tapabolana zany zay no nisy nanao kidnapping dia izy nefa tsy misy hoe tady vola nahoana fa tazominy amin'ny fotsiny le zaza dia afaka andro vitsivitsy dia hitanao vonoiny efa tapatapaka ny tanany tsisy tsony ny maso nitovany anatin'izy afaka abibiana ve sa tena trafika natova arak'le hiran'ry tarika ny ainga fa dia misy an'izany izy ty mbola tsy lany ny voandalana avy any Mayotte iresaka momba ny fomba mampanao andray tsika rehefa mariage any Mayotte re olona ny Maoré zany Maoré rehefa miteraka ny vady mahazo zaza ka vavy io zaza teraka io dia efa manomboka miomakomana zany ny ray aman-dreny niteraka fa hiala ao amin'io trano io manao trano vaovao na mifindra toerana satria any zareo Maoré dia ny lehilahy no manaraka vady ka raha miteraka vavy ianao dia ny zanaka vavy zany nipetraka ao rehefa manambady izy dia ianao ray aman-dreny miala fa raha miteraka lahy ianao zany dia tsy mila mamboatra trano fa anambady io zanaka lahy io dia manaraka any amin'izay vavy misy azy any mahatsara n'izay fomba zay dia ity ny vehivavy zany metoka ny trano fa lehilahy manambady no mitondra ny fanaka rehetra ao anatiny ao ka raha ohatra ka misy tsy fifanarahana zany eo amin'ilay tokantrano ka rava dia zao dehors zany le lehilahy mivoaka ary tsy mitondra na dia tapampanjaitsaray akoatran'ny fitafiny zay anaovany eny amin'ny eny dia amin'ny fotoana io ny vehivavy mahazo mampiditra lehilahy indraindray ho vadina teo arina ny fanontaniana mipetraka dia zao hoe mitondra fanaka vaovao indray ve izy frigidera ny salon sy ny fatana gazy rehetra sy ny karazany sa le an'le taloha teo ihany no amboariny ny tena tombony tsara ozy zavatra io dia zao hoe mila amitsaina be mihitsy ny ray aman-dreny ndra zazavavy satria raha ohatra ny fomba eto Madagasikara manko sao dia zao hoe manambady ihany ilay zanakao vavy dia miala ao aminao iny tsy miverina intsony iny na ny fatiny azy fa manaraka any amin'le lehilahy fa mity rehefa manao ny tsy marina sy ny manitsakitsaka ny zanakao vavy zany le lehilahy dia tazany fianakaviana manodidina eo fa raha ohatra ny fomba malagasy lasa any ny zanakao vavy dia zay anaovany le lehilahy an'iny any nahoana fa tsy maintsy mandefitra iny ary zay ny hitako hoe ny fomba mampanao rehetra rehefa tena dinihana sy azavaina dia samy manana mahatsara azy daholy fa raha resaka mariage indray mandra-pahatonga amin'ny olo mody ao atokantrano io zany le lehilahy dia misy dingana be dia be ny anazy ny mariage ny antsika zao amin'izao fotoana zao mariage misy hoe vodiondry dia soratra dia mariage any am-piangonana dia ndray andro andro dia vita fa ny Maoré tompoko dia ndraindray ireo ray volana vao vita ndraindray ireo ray andro satria ny fisehoana andro anankiray le fisehoana dia zao tonga le lehilahy makany amin'le tokantranon'le vehivavy miaraka amin'ny fianakaviany rehetrarehetra efa fety be io ny invitation zany amin'ny mariage dia ndraindray misy hoe herinandro manontolo fisehoana latsinainy dia talata fanatera-bodiondry totra zany ka le fisehoana tonga ao le lehilahy zany dia misarona lamba ho an'le vehivavy rehefa misarona lamba ho an'le vehivavy io tsisy mahita nytareha mihitsy dia le lehilahy zany tonga hijery ny vadiny dia rehefa hoe hijery ny vadiny io zany le lehilahy io dia misy vola aloha zany arantirantiny ho hitany mponina rehetra manodidina sy ny fianakaviana vavavy dia rehefa azava tompoko rehefa afa-po izy hoe reny ny vola vohomako zay tena amina euro maromaro misy 100 euro 300 euro be maromaro dia mahazo mijery an'le vadiny amin'izay le lehilahy dia ingain'le lehilahy moramora ny lamba dia ao izy mahita ny vadiny dia zay ihany zay ny fisehoana ho an'le lehilahy zay misy vola be dia be fa mikorina zany io avy any amin'le lehilahy
fa avy eo am'izay entina makeo tokotany vehivavy io mbola misarona lamba hoany any de rehefa tonga tokotany io zay vao mahazo mijery an'izay ny fianakaviny lehilahy ka manao an'izay voly zay koa mametraka azy ambony vilia hoe za ino mandrotsaka voly dio izy io a de mahazo mitsikilikily io izy io vola be euro miasa tompo ary be dehibe mihitsiny a rehefa manao mariage no mitrosa mihitsy ny zareo mahore amin'ny mariage io zava-dehibe amin'zareo mbola misy any amin'zareo koa fotoana anankiray manokana ny hoe manatitra doty aty amintsika izy le mandeha taxi bourse reny de misy vilie misy koveta misy seza misy armoire eny ambony taxi bourse fa any tapaka mihitsy ny lalana mandeha mozika malefadefaka de mandindy eny ny fianakaviana ray manontolo de misy camion manaraka ao aoriana de efa hitanao misy frigidaire ao aoriana ao a efa hitanao misy botra na écran plat ao aoriana ao a de arentirenty ihany koa misy volamena maro isan-karazany be dehibe lanjaina amin'ny azo a hita hoe zany rehetrrehetra zany a nandeha aterina any am'le vehivavy de akoatr'izay koa faharoa zay akoatr'izay koa misy andro anankiray ivavahana andro anankiray ka niazy moa ndehilahy ihany no mivavaka de fotoana anankiray koa zany io a menjaika ray manontolo misy fotoana anankiray a manao di fotsiny ray invitena foana ny olona am'zany a de invitena olona de manao di vakotrazana fotsiny daholo ny atao ao de misy an'le hoe fitafy atokana ho an'izay a tsy maintsy ajaina ihany koa ary misy ihany koa famarana ny zareo alizy a de le bal zany hoe tsy mba le hoe misakafo aty amintsika zany de sady misy orchestre de mandindy fa spécial bal mihitsy invitation spéciale de makany am'le restaurant na makany am'le toerana anankiray amin'ny atoandro mandraparainy andro ohatra zany ny vola laniny zareo amin'ny resaka mariage ary taloha ny mahorezy no azonao na profesina satria mampirafy be mahore a satria izy misilamo koa moa mibetsaka efatra dimy mivadiny fa amin'izao fotoana zao no nitafapetraka ataony le rafitra le départemental frantsay a de lasa manana zona am'izay na lana vavy a misy vola raisina na tsy miasa azy de nanomboka ndrikina ny vehivavy mahorezy a de tsy azo amin'ny profesina intsony fa matoa misy lehilahy mahore mbola mampirafy zay a de tsy mahorezy a vadiny sotrana mitondra ny kolotsaina sy ny tantara kely avy atsy akaikitsika tsy amayoty fa ivena kely edindray aloha tsika anatin'ny maiza mitoy ihany resadresaka anatin'ny horesantsika ny fa telopolo taona ny tarika rosy a misy ny seho mazava ho azy anamaria ny tarika an'izay fa misy ihany koa ny fandaram-potoana hafa izay hoentiny rindra tahiry sy zora andriatsalama ao anatin'ny reto fanadadiny reto samba ny tarika rosy voakatsehatra amin'ny lapan'ny kolotsaina sy fanatanjahantena mamasina tarika izay fanjatra tamin'ny fiakaratsehatra ankalamanjana tsingeritaona rososina no anton'izay fiavahana manokana izay eo ny fahafolotona ny miritsoka production sy ny fahatelopolotona ny jiron'ny tarika ihany koa mpamokatra roa samihafa avo lenta dia ny miritsoka sy ny prorosy no iantoka ny fikarakarany ity seho ataony 1 febroary ity na ny organisation na ny teknika rehetra ny ambony scène sy ndraitrarehetra zany a ho atambatra amin'ny force izara roa miavaka tsara amin'ny fotoana amin'ny alahady io amatombotra ny 1 febroary avy nantsehatra ireo ira-pitiavana na afantarana androsy mandritra ny tapany faharoa kosa no hitondrany ireo iranam-pisy hafanana na mpanjakany tapolaka anjandrosy zany amin'ny teny lora tsy diso ao amin'ny palais de sport tsy diso a satria tena hatramin'izay ny rahantsika angamizay tamin'ny miritsoka zay tsy mbola tara mihitsy izay ny lafiny teknika sy ny fikarakarana aseho ho an'ny tarika rosy manokana dia mahatratra 7 ireo amin'izao fotoana no mandrafitra izany tarika izany toy izao no ny andohan'ny tantaran'izy ireo ny tarika rosy a dia ankizy mpinamana teo an-tanàna no namorokira voalohany zanaboromanga no niantsona azy ireo tamin'izay nanomboka teo amin'ny fahafolotona ny rosy ireo mpiara-milalao taminy no efa nanolotra fampisehoana kely isaka fête de mère sy fête de père dia mandeha manolotra kadohan'ny dadanay sy mamanay tsirairay dia izay ny raha miforoniko voalohany dada ndray dia mama ndray dia isaka fête de père ihany ireo manao fampisehoana samy nanamboatra ireo zava-maneno ampiasainy ireo tao anatin'ny zanaboromanga nanomboka teo izy ireo ihany koa no samy tananjara asa mandrafitra ny tarika
amin'izao fotoana saika eto amin'ny sehatry ny mozika avokoa ireo hoy Rosy. Tao anatin'ny fotoana lavany anarany dia nanapetraka efa tamin'ireo tarika sy mpanakanto ny fanirasira tamin'ny ihany koa Rosy. Fony izy teny amin'ny anjerimanontolo no tena tapa-kevitra namasaka ny firotsahany tanteraka eo amin'ny famoronana hira. Za nanao droit misy telo lahy zay nanao droit, Joséphine nanao histoire, ny anankiray nanao tsy fatapatako aby dia nanoy zay namorona hira ho anay amin'izay fa tsy le ravakodrazana ntsony nataonay. Dia nanapa-kevitra zay hijanona amin'ny fianarana fa hanao professionnel zay anisan'ny fanapa-kevitra lehibe indrindra tamin'ny fiainanay zany hoe efa nanana maîtrise fa navita mémoire na maîtrise. Tany ivelany no azo lazaina amin'ny antomboan'ny fahombiazany tarika Rosy. Betsaka ireo fifananana na ny andraisan'izy ireo anjara ka vetivety dia nipaka ny laza mozika ataon'izany Rosy izany tamin'ny taona 20. Volazon'izy ireo nandritra ny fivahiniana tany ampitan-dranomasina no nahafahany nampiditra ireo fitaovana azo lazaina ho raitra teto amintsika tamin'ny fotoanandro. Satria isaky mba mandeha tournée zay dia mba mahazo vola zany tamin'izany nahazo Deutsche Mark maromaro dia mba torana matériel. Zay no nitondra ny estrade voalohany teto Madagasikara, nitondra ny chapiteau voalohany teto Sono Ngezabe taorian'andro maly io zany dia neny Rosy angamba ny lehibe indrindra. Nampisongadina ny tarika Rosy ny fikarakarana hetsika goavana amin'ny fampisehoana nanamarika ireny Tapola Gaglady, ny fanafarana ny Jean-Jacques Goldman, Jimmy Cliff sy ny hafa. Tsy misy tsy mahalala ny tarika amin'izao fotoana satria maro tamin'ireo sanganasany Rosy no mbola re amin'ireo hainao manjery. Misy ihany koa ny fanavoazana hira izay nataony tarika efatra amin'izay. Santatra ny fankalazana sy ny fiarahan'ny Rosy amin'ny miritsoka ity atao eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ity mbola ho avy ihany koa ny seho atao eny amin'ny Carlton, eny amin'ny Coliseum, eny fa hatramin'ny fitetezam-patra sy ny fivoahana any ivelany ihany koa. Ho an'ireo mpity sarimihetsika alefa anaty efitrano dia mitohatra ny fanomezana fahafampo azy ireo isaky ny faran'ny herinandro ho fendefeny fandaram-potoana eny amin'ny plaza Ampeflo satria dia hisantatra ny maraina manomboka amin'ny folora ny mois moche et méchant 3 fantatry ny rehetra amin'ny hoe Despicable Me efa andiany fahatelo izy izao mampiavaka azy ny famoahana ity horonan-tsary ity amin'ny endriny 3D. J'ai eu la mauvaise pioche. J'ai un frère jumeau. Un frère jumeau? Père Bruno? Mon frère! Enfin, je fais ta connaissance! Ny fotoana mirora tolakandro mbola animation ary 3D ihany hojerena amin'izany les aventures de Tintin, le secret de la licorne. Conduit à l'un des plus grands trésors de l'histoire. Bravo Minou! Vous prenez la responsabilité de cette preuve? Pas d'inquiétude, Tintin. Cette preuve est en sécurité avec nous. Ary farany ho an'ireo mpakafy horonan-tsary mampatahotra sy mampitaintaina dia hiandry azy ireo indrindra ny destination finale alefa amin'ny efatrora sy sasany arivo. Ampitombo ny fankafizana sy hanatsara kokoa ny fijerena ity horonan-tsary ity ny fanaovana solomaso natokana ho an'ny 3D hatrany. Et quelques minutes après, c'est arrivé. Efa manomboka ny fivarotana ny tapakila ho an'ireo horonan-tsary telo alefa amin'ny sabotsy 10 febroary ireo eny amin'ny canal 7 vidéo ankoron-drano sy eny amin'ny plaza Ampeflo no ahitana izany.
fotoana natokana ho an'ireo mpakafiny mozika klasika kosa ao amin'ny lapan'ny tanàna amin'ny sabotsy izao manomboka amin'ny 9:00 concert lyrique et symphonique iarahana amin'ny Andra Malajaona Ralamson tovavy kely isan'ireo efa manana toerana eo amin'ny sehatriny musique lyrique eto amintsika hitana toeran'ny soprano izy amin'ny fotoana io. Andra Malajaona Ralamson izay vao 10 taona monja dia efa tafiditra ao anatin'ny sehatry ny atao hoe musique classique. 12 taona izy no nanomboka ny hira soprano an'ny jazz musique orchestra and choir izy. Avy eo izy nanana fahafahana na fantatra an'ny Peter Terry izay contre-ténor américain dia afaka participer tamina masterclass. Andray anjara feno anatin'ny fampisehoana ihany koa Enikadja Andriamiandra contre-ténor sy Entsora Barjaona izay ilalao ny violon no sady mpandrindra artistika ihany koa. Izay fantatra eto Madagasikara contre-ténor izy reriny contre-ténor eto Madagasikara efa mahay be mihitsiny. Dia misy an'ny Entsora Barjaona izay anisan'ny violoniste mahay indrindra ihany koa ary tena tian'ny olona ary izy efa niarany asa niaraka tamin'ny groupe Ambondra. Anambatra ny fahaizana izy telo mianada ireo amin'ny fotoana io amboarakira sy mozika izay natolotra ho an'ireo manana fitiavana rehetra izay tsy voatery ho mpifankatia hatrany. Tena complet mihitsy zany no anresaka kolotsaina. Ho anareo zany zay manana ohatra hoe atodo ohatra somary efa mavesabesatra le mozika klasika reny no fanaovana massage na atodo anankiray. Dia ny cinéma moa rehefa te hitsofoka mihitsy ianao ao anatin'le tontolo manana safidiko ianao. Fa ny tiako resana kely fotsiny mikasika ny Rosy zay dia nisorako ny Rosy Semban Rosy moa zany niaraka nanao ny zavakanto to le hoe lycée moderne be folo zay. Dia tany vakotrazana no nataona hitany. Fa ny tena isorako be deabe ny Rosy na dia efa nanao variété azy izy taty aoriana tsy nisy intsony hoe tsy nanao vakotrazana ntsony fa tena variété amin'izay no nataony. Dia tsy adino mihitsy no mitondra an'le vakotrazana sy le hiragasy reny nakao anatin'izay spectacle nataony zany hoe nanome toerana mihitsy nisy anka dia misaotra betsaka le Rosy fa dia mahafinaritra fa dia mahavitaso. Ianao hoe malala hoe odiay tena mpakafy Rosy be mihitsy reny mozika ary raha ohatra hoe odiaika mety dia mba onanao copie-coller any Rosy ataonao ahoana moa zany hoe odiay ora copie-coller any Rosy zany. Ary ny duo koa mety azo eritreretina ihany angamba. Azo eritreretina ka mozika mety foana mihitsy fa dia gaga be mihitsy ihany lazany an'izany raka. Eny aran'ny ho ianao indray. Ndresaka ny kidina pintsika teo tany amin'ny actu ary dia mahakasika an'izay indrindra ny fanontaniana izay nentina tamintsika ety ny fakakevitra ihany izy ity fa tsy fanontaniana fahalalana ankapobeny akory. Araka ny hevitra inona mahatonga ny fakaranan-kery ny teratany-karana eto amintsika? Fialonana zay ngamba. Ny karana misy makakeriny raha dia efa henoko firy zany zao a. Amin'ny fankanan-kery ve mety le arabola zao mety tsy ampy mihitsy amintsika gasy. Zay le hevitritsika zay. Tena mbola tsy fantatro mihitsy ohatrany misy maka aloha hoe misy makakeriny fa za mbo tsy haiko hoe inona ny antony. Araka ny hevitra satria izy mety ohatra hoe manamanam-bola ohatrohatr' izany dia zay. Raha mahatonga ny hevitra aloha mijery zany hoe karana misy akeriny zany igoragora fandriam-pahalemana eto amintsika fandraisana andraikitra ny fitondram-panjakana zany tsy dia ampy loatra na koa ndraindraiky io misy koa ny olona ohatra ny tezitezi sam'le fangarona karena ataony zareo vahiny ireo ngambany mety zany ny fangalana tany-bahoaka ohatraohatra zany. Raha ny hevitrako
dia mety be vola ry zareo ohatra na indray koa misy koa ina moa hevitra politika ao ambadika zay fitiavam-bola mety mijery an'le anina izy na mijery an'le anina le olona hoe manan-karena izy dia no le fananany harena io zany dia misy makakeriny foana izy mifivitanana ny tantsika dia mitezitra le malagasy dia tsy maintsy manaonao foana raha ny hevitry fotsiny dia mahatonga an'izany hoe maro ny tsy anasa ao koa ny lafin'ny sécurité mino hoe mety tokony hoe fanjakana zany tokony indraindraikitra tanteraka satria misy zavatra tsy mety tanteraka mihitsy zany ny sécurité eto amintsika zay no mahatonga an'izay dia eo koa moa zany tsy fantatra hoe ireny raha namety amin'ny voaka amin'ny vaovao reny hoe misy karana mitovy amin'izareo no mba tsy kombakomba amin'le manao an'le kidnapping dia ataoko zany tokony hoe atao mafy ny famitorana ahitana ny tena marina hoe aiza marina ny fototra fanaovana an'io kidnapping io zay hevitra ihany reny araiky nambaratamo zany fa tsisy hoe valy no menanareo hevitra mihitsy reny hevitry ny olona tsirairay avy ary tsisy marina ny apahany zato isanjato reny fa mety hoe ray isanjato 5 isanjato 10 isanjato fa na zanatsainzy aloha dia zay misy matondrotsao mandeha ohatran'izay dia misy apahana fahamarinana kely ihany ao anatin'le izy fa mpanitatra ihany koa mibetsaka ie hafa kely any frantsany tato ato dia maro dia maro ny ranomandry miraraka niteraka olana betsaka izay satria maro nalana tapaka tamin'ny herinandro iny fa etsy anilan'izay dia niteraka zavatra hafa ihany koa zay ho an'ny mponina ao amin'ny renivohitra indrindrindrindra satria dia nararotiny sasany zay ny lalaovana fialamboly maro isan-karazany vokatra izay fisiany ranomandry zay no entina amintsika Rakitra ranomandry avokoa ny Château de Versailles raha toa ka manano sarotra ny olona fivezivezena ao Frantsa amin'izao fotoana izao dia mbola misy ihany ireo tonga mitsidika toerana manan-tantara ho an'ny eto amin'ny Château de Versailles maro ireo olona tonga maka sareto na eo aza ny atsiky sambany ihany ho teto Frantsa sy Versailles tena tiako ny endriny na dia tsy fantatra aza hoe sa andeho ery amin'ny tendrony ery ve Voilà, il fait beau, il y a de la neige. Tena tsara feno ranomandry ny toerana ary tony dia tony tokoa tena ohatran'ny reny any an-tendrombohitra reny mihitsy. C'est ça qui est agréable comme à la montagne. Ankoatran'ny Château de Versailles, fialamboly vaovao eto Paris ihany koa ny fanaovana ski toy ny dongon-tany eto Montmartre. Ny ski izay lalao fanao eny an-tendrombohitra ary lasa an-tanan-dehibe noho ny fisian'ny ranomandry. Tena tsara, miova kely amin'ny andavanandro sady tsy mandoto ny tontolo iainana. Etsy ankilany kosa ny katona ho an'ny daholobe nanomboka ny talata teo ny Tour Eiffel antonona tonga izany raha ny fanazavana ny alaman'ny lalina sy ny taotry ny mety holoza teraka izany ho an'ireo mpitsidika. Ny Tour Eiffel izay nandray mpitsidika manodidina ny 9 tapitrisa tamin'ny taona 17 ary niteraka fahatanjaka be andry zareo izay fikatona ny Tour Eiffel izay na izany na zany tsy maintsy tandrovana ihany koa ny ain'ny rehetra. Paris zany tanàna anankiray tsy dia be lanizo zany mihitsy raha misy lanizo dia mikosokely na 2 milimetatra ohatran'izany vohitsahan'ny tongotra dia tonga dia miparitaka fa zao tsy dia fahitany zareo na disan'izany zany nefa tsy maintsy makany amin'ny alpa any amina tendrombohitra ary izera sy ny karazany ary zareo vo mahita dia lanizo ohatran'ireny mitovitovy amintsika ihany fa dia fa ny loto aterak'olona ny jour rehefa avy eo zava-doza mitsonika kotaka dolodolo rehefa avy eo fa dia angana be koa raha angatiny faniriny le bosaka rehefa miala le lanizy tratra amin'ny masoandro kely zay dia miparitaka vetivety misy dia ohatran'ireny nasiana zezika ireny. Resaka izay antsika dia resaka ny toetry ny andro eto amintsika. Izay tena amin'ny ankapobeny aloha dia sarona ny lanitra maromaro ny faritra misy orana ho an'izay raha ampitso izay raha sarona avokoa ny lanitra amin'ny ankapobeny manomboka maraina hatramin'ny hariva ny Antsiranana, Antsirabe, Antananarivo sy Toamasina dia isy ny orana indrindra ny tapany hariva no vinavinaina fa ho avy ny orana izany amin'ireo faritra ireo mety orana malefaka no an'ny Antsiranana sy Antsirabe, orana baratra kosa no an'ny Toamasina sy Antananarivo
fianaran-tsoa sy toliara ihany koa dia tafiditra anatin'ireo isorana rampitsoarifa mahajanga no hany tsy isorana ifandimby ihany ny rahona sy ny masoandro ho anareo any amin'iny faritra andrefan'iny ny maripana mbola toliara na dia malokaza ny andro 4 degré celsius ny atoandro 2 ho any mahajanga 1 ho any antsiranana 5 kosa ny mangatsika indrindra ary 7 any Antsirabe io 7 ho any Antananarivo 8 ho any Fianaratsoa amin'ny enora sy sasany latsaka 2 minitra indray dia filentika ny masoandro miena 2 minitra io arina tamin'ny androany amin'ny 5 ora sasany mahery 3 minitra kosa izy no hiposaka ho an'ny rampitso izay no azo ambara atao anatin'ny logité ny amarana anazy angamba dia zao hoe nivavaka ataontsika rehetra loko mba iompana bebe kokoa any amin'ilay fangatahana hoe mba aoka izay ny orana satria raha ny orana ny latsaka teto Antananarivo izay izy adahina tamin'ity herinandro ity tena mihoatra lavitra mihitsy ary amin'ilay mamamba le makarem-bobaor izy io efa lasa misy lavaka eo anatin'ilay arabe ary dia tsy azo ny camion mihoatra ny 10 tonnes aletsony ilay izy dia tsy eto amin'izany nivokatra ilay izy fa dia tena raha izao ny sanatra mivavana dinglelany ambadika mboka 12 ka mbola misy indray cyclone dia asa indray izy arantsika menaka fa dia saotra hoe niaraka taminay androany satria tsika rehetra dia rampitso indray amin'ny fitora sasany veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny le JT. Couche, slippers, manolotra anao le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny le JT.